Mbola ao anatin'ny fifampitondrana am-bavaka moa isika koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hiara-manatanteraka izany. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay. Nomenao tombontsoa mbola afaka mifampitrotro am-bavaka. Koa mangataka fitarihan-dalana avy amin'ny Fananao Masina, izay voalohany amin'izany ny famelan-keloka anananay fahazahoan'antoka ny amin'izao vavaka izay tanterahana izao. Ny namanay José dia mitondra ny fisaorana eto anatrehanao satria nidiranao an-tsehatra ny fiainany. Tompo malala ô, ny fisaorana izay atolony ireo rahalahy sy anabavy niara-niombona taminy tamin'ny vavaka izay natao, ny fidiranao an-tsehatra ihany koa tamin'ny fanasitranana azy, ary indrindra indrindra ny fanomezanao azy ny asa namahanao ny olany rehetra. Isaorana Anao izany Tompo ô, raiso ny fankasitrahana izay entin'izany mpanomponao izany, iombonanay rehetra izany. Koa mino sy mahatoky izahay Tompo ô fa omem-boninahitra ny anaranao eo amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany, ary izy dia hahita fifaliana hitombo fiankinana aminao hatrany hatrany. Fatonona ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.